Teny indray no nolorana ny arahaba ho an'ny isam-baravarana, tompokolahy sy tompokovavy. Matanjaka be ny alizaina ny tsioka avy atsimo atsinanana eto Madagasikara. Amin'izao fotoana izao noho izany dia mitohy hatrany ny hatsiaka ato anatin'ny 3 andro avy. Misy rivotra mafy be ihany koa any avaratra any. Tahaka izay ihany koa ny morontsiraka rehetra eto amin'ny Nosintsika. Mila miomana noho izany fa hanjaka be ny herika sy ny rahona ary ny rivotra. Ho amin'ny rahampitso maraina dia hisitraka orana avokoa ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara manomboka any Sava hatrany Taolagnaro. Andrahona kosa ny ilany atsinanan'ny afovoantany ary mahazo ny tendrony avaratra sy ny tendrony atsimo fa mety arahana herika izany indraindray. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ny any amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia mitovitovy amin'ny maraina ihany fa mbola hisy ny orana malefaka amorontsiraka atsinanana manomboka any Sava, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary ny distrikan'i Taolagnaro. Andrahona ary mety ho arahana herika kosa indraindray ny ilany atsinanan'ny afovoantany, tahaka izay koa ny tendrony avaratra sy ny tendrony atsimo iny. Hahita masoandro mihiratra ny morontsiraka andrefana iray manontolo ary hifandimby eo ny maloka sy ny baliaka any amin'ny faritra sisa. Araka ny efa voalaza teny am-piandohana dia somary hahatsapa hatsiaka hatrany isika ato anatin'ny 3 andro avy. Ho amin'ny rahampitso ary dia tsy dia misy fiovana ny maripana fa dia 9 hatramin'ny 12 degre ny maraina ny faritry ny afovoantany. Ny faritry ny morontsiraka kosa dia eo anelanelan'ny 18 hatramin'ny 21 degre celsius araka izao hitantsika amin'ny sary izao. Ho amin'ny rahampitso tolakandro ny maripana voatombantombana, ny faritanin'Antsiranana dia 29 degre, ny faritanin'i Mahajanga 32 degre, ny aty amin'ny afovoantany moa dia 20 degre, ny amin'ny faritanin'i Toliara kosa dia eo manodidina ny 30 na 31 degre celsius eo no eo. Ho amin'ny rahampitso dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny any amin'ny faritr'i Nairobi, Comores. Hibaliaka be kosa ny masoandro any Paris, Milan sy La Réunion. Hanorana tandrifin-drahona Nairobi, Seychelles, Maurice. Hanorana tandrifin-drahona rakotroka ny faritr'i Bangkok. Dia manentana antsika hanao mafana hatrany mba hitsinjovana ny fahasalamana ny Météo Madagasikara. Manome fotoana anareo amin'ny manaraka. Veloma tompoko.